Ry havana malala, am-pifaliana mandrakariva no azontsika mihaona toy izao hamaky ny Tenin'Andriamanitra, hihaino izany, ary indrindra indray fampianarana tsara e, ny amin'ity andro omen'ny Tompo antsika amin'ity anio ity. Ao aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika, izay nanolotra ny tenany noho ny fahotantsika hanafahany antsika amin'izao mpiara-belona ratsy fanahy izao araka ny sitrapon'Andriamanitra Raintsika. Amen. Alatsinainy 13 Jolay 2026, banjinantsika ilay hevitra hoe manaiky ho iraka ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah ô, Ianao no ialofako, aoka tsy ho menatra akory mandrakizay aho. Vonjeo ao amin'ny fahamarinanao aho, atongilano amiko ny sofinao, faingàna hamonjy ahy. Aoka ho vatolampiko fiarovana mafy Ianao, sy bateria fiarovana hamonjena ahy. Fa harambato bateria fiarovana ho ahy Ianao, ary hoy ny anaranao nitondranao sy itarihinao ahy. Amen. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Fa ny lalàn'i Jehovah ihany no saininy andro aman'alina, tahaka ny hazo izay ambolena eo amoron'ny rano izay velona, izay mamoa amin'ny tena fotoany ny raviny koa sy halazo, ary ny asany koa lavorary. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Tsy toy izany ny ratsy fanahy izay akofa eny ny rivotra, ny fitsarana sy ny fiangonana ny marina tsy hay hijanonana. Jehovah malala ny lalany marina f'izy no ratsy fonenana ho any amin'ny fahaverezana. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Hivavaka isika. Andriamanitro o, misaotra Anao izahay fa novelominao. Omenao herinandro vaovao anay koa e, ka afaka mandre ny Teninao noho ny fitiavanao anay, noho ny famindram-ponao. Midera Anao izahay, mankalaza, e mamehy voninahitra ny anaranao masina. Tompo o, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Hiasa meranay ny Fananao Masina, Hamantaranay fa tokony hanaiky ho iraka ny mpino rehetra, dia izahay mihaino izao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny finoana ho antsika amin'ity anio ity, Ravina Malala, dia hitanao amin'ny bokin'i Ezekiela. Ezekiela toko faha-33, manomboka ny andininy faha-10 ka hatramin'ny faha-16. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary ianao, ry zanak'olona, mitenena amin'ny taranak'Israely hoe, Izao no fiteninareo, Eto aminay ny fahadisoanay sy ny fahotanay, ka mihalevona amin'izany izahay. Dia nahoana no mbola velona izahay? Lazao aminy hoe, Raha velona koa aho, hoy Jehovah Tompo, dia tsy sitrako ny hahafatesan'ny ratsy fanahy, fa ny hialan'ny ratsy fanahy amin'ny lalany mba ho velona izy. Mialà, mialà amin'ny lalan-dratsinareo. Fa nahoana moa no te ho faty ianareo, ry taranak'Israely? Ary ianao, ry zanak'olona, lazao amin'ny zanaky ny firenenao hoe, Ny fahamarinan'ny marina tsy hahavonjy azy, raha mby amin'ny andro hadisoany. Ary ny faharatsian'ny ratsy fanahy tsy hahavoa azy, raha mby amin'ny andro hialany amin'ny faharatsiany. Ary ny marina tsy ho velona noho ny fahamarinany, raha mby amin'ny andro anontany. Raha lazaiko amin'ny marina hoe, Ho velona tokoa ianao, nefa izy mitoky amin'ny fahamarinany ka manao meloka, dia tsy hotsarovana ny fahamarinana rehetra izay nataony, fa ny heloka nataony no hahafaty azy. Ary koa, raha hoy izaho kosa amin'ny ratsy fanahy, Ho faty koa ianao, nefa miala amin'ny fahotana izy sady manao izay marina sy mahitsy, ka mamerina ny natao tsatoka sady mampody izay nangalariny ary mandeha araka ny didy mahavelona ka tsy manao meloka, dia ho velona tokoa izy fa tsy ho faty. Ny fahotana rehetra izay nataony dia tsy ho tsarovana aminy intsony. Manao izay marina sy mahitsy izy ka dia ho velona tokoa. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala rehetra amin'ny Tompo, aminao ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy ilay Mpamonjy antsika. Nofonaina ho antsika anio ka ndranesintsika teo, Ezekiela toko faha-33 ny andininy faha-10 ka hatramin'ny faha-16, tantara milaza ny fananterana nanendrena an'i Ezekiela ho mpaminany. Inona no azo marihina eto ry havana? Andriamanitra mpitsara marina Andriamanitra, ka dia mitaona ny olona hiala amin'ny ratsy. Mitaona ny olona hiala amin'ny ratsy. Mialà, mialà amin'ny lalan-dratsinareo, fa nahoana moa no te ho faty ianareo, ry taranak'Israely? hoy ny andininy faha-11. Babo tany Babylona ny Jiosy noho ny halatra sy fanararaotana, ny fanaovana tsatoka ary ny tsy fahamarinana samihafa. Rehefa babo izy ireo dia nihevitra hoe, Aleo izahay ho faty amin'ny fahadisoanay. Ahitsin'i Jehovah izany fomba fisainana izany. Tsy ny hahafaty ny olona no tanjon'i Jehovah amin'ny famaizana na fanitsiana, fa ny hialany amin'ny ratsy. Ka ny olona izay efa niharan'ny famaizan'i Jehovah, kanefa mbola minia manao ratsy no taomina hisafidy fahavelomana. Jesoa Kristy ry havana no fiainana sy fahavelomana. Noho izany, Izay rehetra te ho velona dia miala amin'ny ratsy ka makao ary mankatoa ny teny. Andriamanitra mpitsara marina, mamaly ny olona araka ny nataony. Izany ry havana andininy 12. Raha milaza amin'ny olona Jehovah fa ho velona kanefa miaina amin'ny marina izany olona izany dia ho faty ihany izy. Raha milaza kosa izy fa faty kanefa miala amin'ny ratsy fanaony izany olona izany dia ho velona indray. Ny ataon'ny olona no mamaritra ny fahavelomana na ny fahafatesany. Mameraka safidy amin'ny olona Andriamanitra ka ny ataony no mamaritra ny safidiny. Raha manao ny marina izy dia misafidy fiainana fa raha manao ny tsy marina kosa izy dia misafidy fahafatesana. Noho izany, tsy ataon'i Jehovah akory na mahafaty na mahavelona, fa ny safidy no itsarana azy. Efa nomena an'i Kristy ny fahefana hitsara ny velona sy ny maty, koa manaova ny marina dia ho velona sy handova ny fiainana mandrakizay ianao, izay efa nomanin'i Jesoa Kristy ho an'izay rehetra mino Azy. Saino izany ry havana, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra ny mofon'aina nomeny ho anay, izay mampafantatra fa Andriamanitra mpitsara marina Ianao, ka mitaona ny olona hiala amin'ny ratsy, ary mamaly ny olona araka ny nataony koa. Tompo o, vavako Anao izay ho an'ny firenena malagasy. Vonjeo izahay Jesoa ny amin'ny zava-misy ankehitriny, fantatrao ny zavatra mampitaintaina, zavatra mampitahotra, zavatra mampandini-tena ihany koa. Apetrako eo am-pelatananao Jesoa ny firenenay a, dia mba hiasa mahery Ianao, andehananay amin'ny tsara mandrakariva. Tompo ô, sitrano ireo marary, ampinono ireo mana-manjo, ampaherezo ireo mantra sy sahirana sy ireo zokiolona, ary dia miasaha Ianao Jesoa, amin'ny ady miseho lany etsy sy eroa. Ampaherezo izay amin'ny fihazakazahanay isan'andro, ny amin'ny asa fivelomana, ny amin'ny fianarana, ny fiomanana ny fanadinana izay atao, ny amin'ny fikasana tsara rehetra. dia miarova anay. Ny vavakay dia atao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay ny hivavaka manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, Ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Enga anie Jesoa Kristy sy ilay Andriamanitra Raintsika izay efa tia antsika ka omentsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara ny lalan'ny fahasoavany hampionona ny fonareo ary hampahery anareo hanao izay tsara rehetra amin'ny asa na amin'ny teny. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.